Atolotry ny Audi Madagasikara ho anao. I Boto sy i Fara. Nihambo tamin'ny haren-dray aman-dreniny hono i Fara, zanaka faravavin-dRatrema. Niasa mafy sy niafy tokoa hono izy mivady vao tonga tamin'ny toerana misy azy, ka tsy te hanimba ny zanany amin'izay harin'izy mivady. Nitady mpandrary mahay sy mpanenina fanta-daza hono Ratrema hampianatra ny zanany. Dia tsy hanetry ny voninahitrao ve ry Dada hoy Fara ny hanaovako asa ambany toy izao? Tsia anaka. Ny harena manam-pahataperana ary soa anareo ny mahay zavatra fa ny tsy mahay sobika hono mahay vatam-bary ary mamimamy kokoa ny mihinana izay nisasaranareo e! Mafy sofina hono anefa i Fara ka dia nanao tsinontsinona ny tenin-drainy. Tsy mba mandray ravin-deny fa na dia ny akanjony aza dia ny mpanompo no mampiditra azy. Tezitra mafy hono Ratrema ka nilaza hoe, Izay mpangataka tonga aty voalohany dia tsy maintsy ho vadinao. Efa miverin-tsaina mihitsy ianao ry Dada. Efa antitra mihitsy angamba ka miteniteny foana. Izao zanaky ny mpanana toa anao hanambady mpangataka? Ihomezako malakilaky ianao ry Dada fa akoho ve haniry nify a? Nisy mpangataka nandalo anefa hono indray andro ka tsy nivadika tamin'ny teny nomeny Ratrema. Hum. Tsy manana vola omena anao aho ry mpangataka fa io i Fara zanako vavy a, ento ho vadinao. Tsy nahazo nitondra afa-tsy ny fitafiana teny an-kodiny hono Fara ary lasa nanaraka ilay vady nanerendrainy azy. Trano bongo kely tsy misy tsihy akory no nitoeran'izy mivady. Hiezaka isika handresy ny fahantrana, hoy i Boto vadiny. Ranomaso no namalian'i Fara izany fampaherezana izany kanefa tsy afaka kaiza izy. Nasain'i Boto mandrary tsihy hono i Fara. Efa ela vao mba nahay ary naratra daholo ny tanany. Tanan'ilay tsy mba nikasika na inona na inona iny. Nalefan'i Boto hivarotra teny an-tsena indray, mila tsy aloam-peo hono. Ka fa kendan'ny henatra sy ny tahotra ho fantatry ny olona, hany ka potik'ireo vilany tany notafen'i Boto volana maromaro mba hamidy. Ranomaso sentosento hono ny niafaran'i Fara fa tsy misy vola akory hividianana vary kanefa i Boto marary ary efa mba nanantena ny vidin'ireo vilany mba hanamaivana ny fahoriana mianjady. Nitsetra ity vadiny Fara ka dia isaky ny hariva dia mitondra hanina kely ho an'ny vadiny. Mafy ery ny fahoriany fa ny tahotra ny ho voatana amin'ny halatra kely etsy andaniny, ny ho fantatry ny olona niara-niaina taminy fahiny etsy andaniny. Nihatsara hono rangahy nony afaka herinandro ka nanandrana nanefy vilany indray. Matoria aloha ianao e, hoy i Fara. Hanao fanasana lehibe hono ny mpanjaka anio ka angamba hahazo bebe sy tsaratsara tsaratsara aho anio hampody ny herinao. Rehefa matanjaka ianao dia ho resintsika ihany angamba izao fahantrana mianjady amintsika izao. Misaotra ry vady malalako, mahatsiaro sambatra aho. Mino aho fa tsy maintsy handresy isika. Nisento Fara ary niteny am-po. Aiza anefa izay fanoitra entintsika hialana amin'izao, kanefa hiezaka aho. Hitan'i Fara daholo hono ireo olona fanasany teo aloha fony izy nitavana ny harena tao teo amin'ny ray aman-dreniny, ka tsy sahy nanatraka ny loha mihitsy izy sao misy mahafantatra. Nitsangana hono ny mpanjaka ka nilaza hoe, Feno tokoa ny foko fa mahafatra-po ny fihetsik'ireo mpanompoko, indrindra fa hatramin'izay nahatongavan'i Fara hiasa teto amiko izay. Koa noho izany dia isan'ny asaina koa ianao ry Fara. Andao, esory ny akanjo maha-mpanompo anao sady nentiny tao an'efitra ilany i Fara. Nivaloarika i Fara, nangovitra, nipararetra. Tsia, tompoko a! Nisy kitapo kely nianjera avy tao anatin'ny akanjony, niantoraka teo amin'ny tongotry ny mpanjaka i Fara. Sombintsombin-kanina nalaiko an'ny vadiko io tompoko. Mahantra loatra mantsy izahay sady marary izy. Mifona re tompoko ô! Mamelà ny vadiko fa ho andevonao aho, hanao sorona ny tenako aho. Fara, ry vady malalako, hoy ny mpanjaka. Mitrakà fa i Boto vadinao ity sady notsoahany ny satrony sy ny firavany. Nanova ny endriny ireny ka tsy nahalalany azy. Taitra i Fara. Fara! I Boto ity! Fantatro fa tia ahy tokoa ianao. Tsy mpangataka aho akory fa tiako hisedrana anao fotsiny ireny. Ampy izay ny fitsapana. Raiso ny toerana maha mpanjaka anao ary ataovy ho voninahitra izany fitsapana izany. Ry mpanjaka! Ry Boto vady malalako! Misaotra anao aho. Tsapako ankehitriny fa marina tokoa ny tenin'i Dada. Dia niaina finaritra tao an-dapa hono i Fara sy i Boto mpanjaka. Izay indray ary no azo naroso teto amin'ny Aody Madagasikara amin'ny manaraka indray.